Izay no fanazavana andre matoa ny ampatraikirako to mamonjy eto anatin'ity resaka fifidianana IT. Fa anisan'ny nanamarika ity fifidianana ity araka ny fanresahana ombinombiny teo dia makasika ny filohan'ny lignina lamanga manokana izay tsy afaka nandray ny fiaramanidina teny vato zay amonjy an'ity fivoriana ity. Voasambotra teny amin'ny fiserana mpiaramanidina teny vato tokoa ity filohan'ny lignina lamanga ity hitao tamin'ny fanalan'ny mpitian'ny baolina kitra azy a amin'ny akapobeny. Voasambotra teny izy a dia nentina zany nanaovana fanadidiana tsy diratsika lalana resaka hoe amin'ny lafin'izay fa dia izay zany no tsy natontsina feno an'le 5 andreo mpividy. Zany hoe mety misy ifandraisany any amin'nyity. Mety misy ifandraisany mazava ho azy satria raha ohatra hoe fahafa tokony tany aloha izy de efa nampanatsonana. Sady raha ny fanazavany moa zany de hoe resaka tsy hoe resaka baolina kitra sisika fa resaka zavatra fa resaka fifidianana tany nga zay no hoe ao ambadikailay resaka fisamborana azy ka de aleo raha tsika aloha fanazavany. Ny androany no ataon'ny fédération zany na indrindrany fédération anaovana fifidianana zay ho filohan'ny fédération na sireo membre ny comité exécutif tany amin'ny faritry Savara. Rehefa tonga zay fifidianana zay a dia nahazo mail ny ligue fa dia hiainga ny miara-miainga ny maraina androany sabotsy fa 3 novambra ny ligue rehetra sy ny izay mikasikasika aminatin'izay fifidianana izay. Amin'ny enina maraina ny angiana tonga teny toerana ny tena niaraka tamin'ireo ligue rehetra sy ny mpikambana zay tokony hiatrika an'izany fifidianana zany. 10 alohan'ny angianany fi avion spécial dia tonga ny mpitandro filaminana hoe ianao tsy mahazo mandeha fa misy raharaha mahakasika anao. Dia tena moa sady olom-boafidy na baolina kitra na amin'ny fifidianana any satria be ny tanàna ihany ny tena dia manaraka ny lalàna izay tokony arahana dia nanaraka ny mpitandro filaminana na keny amin'ny braon izy ireo dia talanjona ny tena ny fitoriana mikasika ny tena dia zavatra tsy misy ary tsy azo eritreretina ao anatin'ny fiainana amin'ny ankapobeny zany satria dia nisy olona nitory tsy fantatro le olona nitory fa dia nividy tany aminy ny tenako ary tsy nalohako ny vola dia za ndray nanao menasy de moro any olona io tsy fantatro tany aiza tsy fantatro aiza fa raha ny tenako manokana dia tsy mbola mividy tany na taiza na taiza mba ampy ahy ny tany zay navelany ray aman-dreniko hoa any amin'ny tanàna misy ahy ka tsy mbola nisy an'izay oro irasoreko ny olona mividy ahy na amin'ny vahoaka misy any amin'ny tanàna misy ahy na ny fidy ato atao nivon'ny volidiky satria anisan'ny mahamenatra ny zavatra tahaka an'izany. Eto zany dia manambara fa sady tsy fantatro le olona nitory no tsy mbola nisy fividianana tany nataoko tanatin'ny fiainako. Manarak'izay dia hita ihany la izy hoe koa natao tsy hafahako mandatsapaka na tsy hafahako mipartisipe tanteraka amin'ny élection zay ho filohan'ny fédération.